Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 14 aogositra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 15 aogositra 2024 amin'ny enina ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana sy atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Hahery na hahery be araka izany ny ranomasina, tombanana ho telo metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo atsinanana Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4,5 metatra kosa izany ny any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy ny alakamisy 15 aogositra alina hatramin'ny alahady 18 aogositra maraina ny eo anelanelan'i Besalampy sy Taolagnaro. Hihitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i atsimo atsinanana Fitovinany ary Vatovavy izany manomboka ny zoma 16 aogositra maraina ka vinavinaina hifarana ny alahady 18 aogositra ihany koa. Mahazo fampitandremana miloko maitso ireo morontsiraka voakasika izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy amin'ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na Airy ny ranomasina. Avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hihodina ho avy avaratra atsinanana ny any atsimon' i Toamasina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahoana amin'ny tsitokotoko mety arahin'orana indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra rehefa manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana izany manomboka ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Airy ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpaonja ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 8,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra ka ho 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy na dimy mpanonja ranomasina, hahavon'ny onja 8,2 hatramin'ny 8,6 metatra.